Dia mbola anapaka ao am-pontsika tsirairay avy ny fiadanan'i Kristy ry havana malala. Mamarana izao volana aprily izao isika ry havana malala. Niainana ny loha hevitra hoe vavolombelona fitsanganan'ny tompo ny mino. Vavolombelona fitsanganan'ny tompo ny mino dia aniraka amin'izay ny tompo. Aniraka hoe eny ary raha vavolombelona vitanao ve zany, maha vavolombelona zany. Sady atontonona fotsiny le vavolombelona. Marihana moa fa ny teny fototra ny angian'ny teny hoe vavolombelona dia hoe martureo, mijoro vavolombelona. Ary matetika tsika protestant rehefa miteny ny anarantsika dia le anarany hoe protestant dia hoe protesté. Fa ny tena dikany hoe protestéo ry havana malala dia mitovy amin'ny hoe martureo, rendre témoignage, mijoro ho vavolombelona. Andeharintsika hijoro ho vavolombelona ka dia ho jerentsika izay nataony Jaona sy Petera teo anivon'i Jesosy tamin'izany fotoana izany. Ao amin'ny filazantsarany Jaona toko 20 dia efa baikon'i Jesosy ny hoe manaraha, andeha anaraka. Efa nahazony Jaona zany mody hava ianao, dia hoana amin'ny valiny, eny tompoko, dia naviny ao, fa ano ary ny ondrikeliko, fa ao ary ny ondriko, fa ano ary ny ondriko. Zany zao lay iraka ampanaoviny ny tompo ny zanany, ampanaoviny ny tompo ny mpianany. Koa iangatsika ary havana malala ty Jaona toko 2 ity, 20 ka hatramin'ny 5. Ka ananganantsika lohateny hoe ny atao hoe olona tena manaraka an Jesosy. Raha Jesosy zany eo aloha dia manaraka an Jesosy dia tsy arovana trany ny amin'ny mpiandry ondry izay mitondra ny ondriny, arahan'ny ondriny ny mpiandry ondry. Dia tahaka izany koa zany ny olona izay anaraka an Jesosy, manaraka an Jesosy na ny ataony, na ny fombany, na ny fietsiny, na fiteny, manaraka an Jesosy. Koa amin'izao hoe ny olona tena manaraka an Jesosy dia ho zaraintsika roa izany. Voalohany, ny olona tena manaraka an Jesosy tsy mifampatsiahy ota, tsy mifampatsiahy ota. Ary ny faharoa, ny olona tena manaraka an Jesosy tsy hijery ny fiafaran'ny hafa fa hijery kosa ny fiafaran'ny tena manokana. Ho jerentsika tsirairay ary zany ry havana malala. Ny olona tena manaraka an Jesosy dia tsy mifampatsiahy ota. Efa noteneninatsika teny am-piandohana fa izao filazantsara ny Jaona toko 20 manomboka amin'ny toko 4, izay no atao hoe lahatsoratra fanaovam-belomana nataon'i Jesosy. Ka eto izy zany dia efa mampatsiahy ny hoe manaraha, zay foana ny hafatra izay nataon'i Jesosy ho an'ny mpianany, indrindra fa i Petera. Nandritra ny fisamborana an Jesosy, lay Petera mpilokaloka hoe afoy ny aino an Jesosy, dia notenenin Jesosy hoe ny ainao va no afoinao no ny amiko. Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, tsy mbola isany koa aneno intelo tsisy mbola koa aneno mandra-pandahanao ahy intelo. Dia izay ny olana eto, i Jaona mampatsiahy an'izay. Jaona moa ny mpanoratra, ary Jaona lazaina hoe mpianatra tiany Jesosy. Ka natonga amin'ny Petera mitodika, nahita ilay mpianatra tiany Jesosy manaraka, dia ilay niankina tamin'ny tratrany, tamin'ny fisakafoana ka nanao hoe tompoko, iza no madika anao? Tsy an'ilay Jaona toko 7 zany, leo iza ny amadika anao? Olona samy mpianatra Jesosy zany eto dia Petera sy Jaona. Ka i Jaona eto mampatsiahy ny io tamin'ny Petera hoe io ny seny lokaloka hoe tsy amadika, nefa rehefa tonga tokoa ny tokoa milaza afoy ny ainy, kanefa dia nivadika tamin'i Jesosy, nandahan Jesosy intelo. Mampatsiahy ota zany Jaona eto ry havana malala. Manamafy zany ao amin'ny Isaia toko 40, raha vao nahita ny ota ny hafa, tonga dia mahatsiaro fa ao anaty firenena malotomolotra. Zay moa ny antso an'i Isaia, ka natonga an'i Isaia niteny hoe indrisy fa ato anatin'ny firenena malotomolotra aho
dia malotomolotra koa. Ka rehefa mahatsapa izay dia tsy mifampatsiahy tsony hoe rery mpanota rery tsy mpanota, fa avy hatrany dia mifona ny amin'izay tsy fahantanterahana. Dia profon'izany ny fampianaran'ny apôstôly Paoly. Ny fifampitsehivanoota dia toy ny manao folentika. Efesianina 4:4 ny 2:30 sy ny sisa. Izao ny tenin'Andriamanitra amin'izany: esory aminareo ny folentika rehetra, ny lolo-po, ny fahatezerana, ny fahavinirana, fa mitafy kosa fiantrana, famelan-keloka. Tena atao zany izay tsy hifampitsahivanoota, satria karazana lolo-po zany, karazana fahatezerana zany, ka mahatonga anota eo anatrehan'Andriamanitra. Ahoana raha fampiarana izany? Ny tena mpianatra manaraka an' Jesosy dia manadino ny ota ny hafa ndrao izany tsy ho idirana ny lanitra. Tenin' Jesosy raha teo nge zany e, impiry ny tokony hamela heloka, impiry dia mitentsika impito amin'ny impito-polo. Raha atao fotsiny hoe 7 à la puissance 77 ao anatin'ny ray andro, tsy manapetra zany ny tokony hamelantsika ny heloko ny hafa. Ary zany tsy tokony hifampitsahivana ota, fa misy olona tena manana fahasoavana ratsy, mpampatsiahy ota. Miantso anao ary. Sarotra kanefa tsy maintsy tanterahana ao antsika zanak'olombelona izay zanak'Andriamanitra ny fanadinoana ny ota ny hafa. Eny fa na dia minimameronota raha ny hafa, manararoatra izy, io fa manginany, io ndreo kristianina ireo fa mangina, io ndray ireo fa mangina ndao anararoatra tsika nota. Ndeha tsika tsy rarahan'izany, fa ny fanarahana an' Jesosy dia tsy hampatsiahan'ireny ota ny olona hafa ireny, fa hivavaka ho azy kosa mba hialany amin'izany ota izany. Raha izay zany ny tapany voalohany tsy mifampatsiahy ota, ny faharoa kosa ny atao hoe olona manaraka an' Jesosy dia tsy hijery amin'ny fiafaran'ny hafa, fa hijery kosa amin'ny fiafaran'ny tena. 2:20 sy 2:30. Raha Jaona mampatsiahy ota teo aloha, zay zany le eloko Jaona, dia Petera ny voatotohana manontany ny fiafaran'ny Jaona mampatsiahy izany ota izany. Mazava amin'ny valitenin'i Jesosy 2:20, raha tiako hitoetra izy mandra-piaviko, ahoanao zany? Fa manaraha ahy ianao. Ny fanarahana azy Jesosy ry havana malala no tokony hahamaika, fa tsy hoe ahoana ny hafaran'ny olona ry, ny fiafaranao, fa tsy ny fiafaran'ny hafa. Fa ny hafa nge mety hanaitra anao e, ahitanao fa manoty izy, taratra ao ny fahotana maro isan-karazany. Ka ny fiafaranao aloha vao ny fiafaran'ny hafa. Ny Koritianina 4:4-20 ka hatramin'ny 7:20, izay perikopa fampiasan'ny olona rehefa misy fahoriana. Haitsika tsara zany ary tsy ketraka izahay, fa na dia mialevina aza ny toetray ivelany, dia miavao kosa ny toetray anatiny. Aleo mifahatra amin'ilay tsy hita, maharitra mandrakizay, toy izay ilay hita toa manodoka, ahatonga anao hanao fampitahana amin'ny fiainana, fa tsy ny fiafaran'ny hafa indray no lasa finoana, fa tsy ny fiafaranao eo amin'ny fiainana. Mbola manaprofo zany izay voalazan'ny apôstôly Paoly ao amin'ny Koritianina 2:7 ny 9 sy ny 15. Ary eto ny tafiditra ilay vavolombelo fitsangana amin'ny tompo isika, fa voaomby tamin'ny hazo fijaliana izy no ny fahalemena, nefa velona kosa noho ny herin'Andriamanitra. Dinio ny toenanareo, na mitoetra amin'ny finoana ianareo na tsy. Izaho toetra ny tenanareo, moa tsy fantatrareo va ny amin'ny tenanareo, fa ao anatinareo Jesosy Kristy, raha tsy olona no lavina ianareo. Fizaha toetra ny tena, zaho toetra ty tenanao ty. Ary zay mahatonga ny apôstôly Paoly mbola milaza koa hoe kapohako mafy ny tenako aninona? Ho mangana! Zany ny tena hoe mizaha toetra ny tena. Tsy ny hafa no zahana toetra, ny tsirairay no tsaraina ao anatrehan'Andriamanitra, fa tsy ny hafa no ataonao fialan-tsiny ka mahatonga namanao an'izao ange ianona manao anina na ianona manao anina. Alao izy anao ny ataony hany, fa ianao eo anatrehan'Andriamanitra ho tafiditra
ny lanitra ve? Fampiarana riavana malala. Mivavaka ho an'ny hafa isika, mitoro ho an'ny hafa isika, fa tsy afaka manery ny hafa. Manatsafidy ireny hafa ireny, mitona azy ireny araka amintsika ho any amin'ny fiainana mandrakizay, zay no andraikitsika. Fa zay tena hiafarany ahoanao ino zany ho Jesosy? Tsy anjarantsika koa no mitsara. Ny hafa manao hafahafa. Ahoana tsara izy teo? Tsy anjarantsika mitsara ny hafa manao hafahafa. Zay fanaovany hafahafa any, azy zany. Ka tsy hidirany ny lanitra. Zany ange le tenin'ny Kristy e. Tenin'ny Kristy mihitsy tamin'ilay mpanan-karena. Ilay mpanan-karena zay tsy natakalo ny hareny ny fanjakan'ny lanitra. Ka natonga an'i Jesosy ny teny hoe tsy lavitra ny fanjakan'ny lanitra izy. Miantso anao ary. Mbola sarotra n'olona iantso teo aloha. Niraka mpanaovan'i Kristy. Atsika. Entina mbavaka ny hafahafa. Kanefa tsy vakiana loza hiafarany. Tena zay Zay tsika entina mbavaka ny hafahafa fa tsy vakiana aloha ny hafarany. Fa ny hafaranao no ifantohy. Ndrao akaiky ny lanitra sika fa tsy tafiditra akory. Arak'izany riavana malala. Manaraka an' Jesosy. Dia ny hoe mitoetra ao amin'ny tompo Jesosy. Mandra-piaviny. Izy efa maty. Nitsangana ho aso anao. Ary izany fahaiza mitoetra izany. Dia tsy fampatsiahiota isika voalohany. Ary mifantoka amin'ny fiafaran'ny tena fa tsy ny an'ny hafa. Dia ho tanterakitsika ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny Petera voalohany toko 2:5 manao hoe. Ka dia tsangana koa ianareo. Tahaka ny vato velona. Ho trano fanahy. Ho fisorohana masina. Hanatitra fanatim-panahy sitrak'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra. Sambatra mahitsy lalana. Zay mandeha araka ny lalan'i Jehovah. Sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelony. Ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Hivavaka isika. Tompo Andriamanitra menatra izahay. Fa izahay kristianina mihitsy matetika mampatsiahy ny otan'ny hafa. Eritreretinay zany fa azonay tombony makany amin'ny lanitra. Ary izahay koa mijery ny fiafaran'ny hafa fa tsy mijery ny fiafaranay. Hifonana Jesosy. Mangataka fanadiovana, famelan-keloka. Diovy izay misy saotra ray. Dia amin'ny anaranao Jesosy. Amen.